Ny vahintsika anio dia efa nambara teo fa tany Faya. Tsy hiarahaba azy intsony tsika fa efa henontsika teo ny feony. Izy dia anisan'ny manana maha izy azy tokoa eo amin'ny sehatry ny mozika tanora. Inona no nahatonga an'ilay safidy hoe hihira aho dia rehefa hihira dia ny mozika tanora? Soriko ity fa satria hoe tanora. Ohatran'ny mivavaka kely aloha zoky kely. Ah, ny tanora ange manao solomaso ihany e. Ay, ok. Non, le izy tsy resaka hoe mozika tanora na hoe tsy mozika tanora fa le zany amiko am'zao ny tena marina, taloha aho nanao mozika hoe tena hoe ankizy ihany mihaino an'le izy ohatran'ny afaka mi-capte an'le izy fa am'zao aho raha ny tena marina efa manao mozika tena hoe miezaka hoe manao mozika tena hoe mivelatra am'zay. Mivelatra tsy ohatrohatr'izao fa ohatr'izao. Tsy mankany mivelatra fa mankany izy dia mozika mihalava. Ndao hanaraka hira anankiray ry tsika. Fa tena tianao ve izy? Fa tena tianao ve izy? Fa tena tianao ve izy? Dia aza mba iarahana fa tazomy namana dia zoro ny lalana. Hay, tsy voatery ho tantanana amin'izay ianao tsy ho very azy. Fa tena tianao ve izy? Dia aza mba iarahana fa tazomy namana dia zoro ny lalana. Hay, tsy voatery ho tantanana amin'izay ianao tsy ho very azy. Ie, fa namana ianareo dia hiaraka ianareo dia mifankatia avy eo dia fa mpaka lagy avy eo dia fandratrandratra fo dia dia ravana ianareo dia tsy aleo miaritra mijery azy mitsiky eny tratran'olona nefa ianao io sakaiza tiany amin'ny fitiavana ndraindray mila mikipy fa io tsy ho forcena avy eo aoriana samy kivy. Tianao ve izy dia aza mba iarahana fa tazomy namana dia zoro ny lalana. Hay, tsy voatery ho tantanana amin'izay ianao tsy ho very azy. Fa tena tianao ve izy dia aza mba iarahana fa tazomy namana dia zoro ny lalana. Hay, tsy voatery ho tantanana amin'izay ianao tsy ho very azy. Fa tena tianao ve izy? Fa tena tianao ve izy? Tsindrio ary ny fo dia avelao izy araka an'izay mety ho tiany any e. Hono aho, mihaino an'ilay tononkira teo aho. Hmm? Raha tena tianao izy dia aza iarahana. Fa ny dikan'izany ve hoe iarao ilay tsy tianao? Non, izy Si, iny a. zay ilay tononkira teo. Eny e, zay le Ay, ka tononkira non. teo. Zay le tononkira teo. Fa izy izy iny zany tena marina misy hevitra kely ambadika zay. En fait iny tsy de ho an'le olona loatra hoe aty amin'ny resaka fisipana. Fa misy ny olona niaraka ela be de nefa izy roa reo tsy afaka hoe nivady na ohatr'izany. De ohatra hoe lasa nanambady tampoka le ilany ohatra. De ohatran'ny hoe fanovana ny sain'le ray hoe bref tazomy fotsiny ny relation f'efa efa any izy de zay de ohatr'izany. Fa tsy hoe rehefa hoe misaraka zany de voatery hoe tsy maintsy hoe hifampiritaka be de hifanaratsy etsy sy eroa de iny Ay ohatr'izao lasa de very le naha-mpinamana zany. Ah, hoe Ah, zay gardeo le zay fihavanana sy ohatr'izany. madio. Jery an'le clip teo aho sady misy an'i Monsieur Saïd. Ianao ihany koa ohatran'ny nisy fotoana ohatran'ny tena misy an'i Arion Joy. Rehefa kelikely koa mety hisy an'i Jolly Jumper. Ah, azavaiko. Azavao. Aha. En fait, zay sy res- resaka Arion Joy aloha, Arion Joy boa kely tao tao Antsirabe tao. De nisy fotoana nandalo tany tamin'izany, za moa efa somary hoe mba zoky ihany zany par rapport tamin'le rony tamin'izany. De nahatsapa be aho tamin'izay hoe manana ka- manana potentiel grave be ty bandy ty. De nisy fotoana le ray niakatra taty an-tanà après bac. De Efa afaka bac ny adalena. Ah. Eny e, de niarakaraka teny ohatr'izany ohatr'izany, de betsaka ny zavatra niarahana nanao, niarahana nidina teny tsy haiko ohatr'izany ohatr'izany. Resaka Saïd. Saïd indray, to de hazavaiko ny parcours-ko aloha ny hazavaiko anatin'le izy zany e. Za nanomboka 98, mbola nirapy tam'zany tany fianara tany. Taty amin'ny Menamaso io. Ah, aka, tena mbola tena nandeha zebra tam'zany. De nisy fotoana ni-côtoyer an'le tao amin'ny Bogota, de tam'zany nivadika plutôt, tsy hoe nivadika fa mbola tanaty rap, fa après aho hitako hoe tsy any am'le rap loatra zany aho e, fa aty am'le reggae no tena nifotorako tam'zany. De après 2007 aho vao niakatra teto Antananarivo. De tam'zany nefa tonga teto zany mbola niaraka tamin-dry ohatran'ny hoe nisera be dia be kokoa anaty resaka mozika, niaraka tamin-dry Double N sy ny tariny reny, ny plutôt mbola tanatina monde-na rap be indray zany niverena. De nandeha ny fotoana, taty amin'ny 2010 no ni-remarquer-ny Mafianara, nisy an-dry Alson tao sy ny tariny zay tam'zany Tipikalo. De 2011 zay ni-signé tao, de tapitra 2014 ny contrat-nay tao. 2014 nanangana an'le Ambanidia Records amizay, zay nisy any zay misy anahy moa ao, za mbola ao hatramin'izao a, misy anahy, Mister Saïd, Pete Leo, Joyla, El Joaquim, Rajdi. Ah, zay de zay nahatonga an'le hoe ao misy Saïd. Ah, zay mahatonga an'ireny nanao an'ireny zavatra ireny zay, de efa mifanohana teny foana ihany hoe tsy maintsy ao ihany. Inona no mahatonga an'ilay safidy an'ilay gadona zany zao am'izao, satria hoe niala an'ilay rap? En fait le izy Io ve miainga amin'ny feo ve io sa miainga amin'ny hoe zao mampa à l'aise kokoa Tsy anahy? tany amin'ny feo le izy ny tena marina, fa nisy fotoana tany amin'ny 98 tany hoe tanatin'le rap, de somary nisy blème kely zay aho tam après kely, tsy haiko, 2001, 2000 teo, de tsy haiko hoe naninona fa ohatran'ny métal ary ny tena nenoko be, tena trop be tam'zany, de ohatrany hoe mba hi-apaiser-na an'le douleur sy le souffrance zany e, de le mirotaka be de ohatra faly be ohatr'zany, de nefa tsy nety hoe tena hoe sitrana e sy ohatr'zany. De après indray nisy bandy akamany razokinay tam'zany mpihaino bob be le rony Bob Marley, de lasa nihaino, de tsy haiko fa ohatrany hoe tao nandama fanahy loatra anahy ny tao, de ohatrany lasa to, de ohatrany voatondra an'le izy ho azy taty aoriana. Misy hira zay eo hoe fitia mifamaly. Le fitia mifamaly moa zany mahatsara fihavanana zay le izy sa hoe Ohatrany hoe valifaty mifamaly zany izy rehefa tena zany, sa ve hoe do tapany ity de mandoa erany? Non, tsy any le izy, fa le zany hitanareo am'izao ny tena marina, ny ankizy am'izao sy ny olombelona am'izao mihitsy ny ohatrany lasa ohatrany efa hafa zany fisainana, tsy mitovy amy taloha zany. Ny Ntaolo raha niteny hoe fitia mifamaly ny mahatsara fihavanana, fa za tena miteny fa am'izao tsy tena 2 % ny am'izao ny afaka anaovanao an'izany hoe ianao ve ameko an'izao de miverina, de ohatr'izany tsy any intsony, surtout anaty relation ana couple, hoe misy ny ray ohatra mi-s'engage be, de tsy maintsy misy ray manondrana foana ao na ohatr'izany, de ohatra hoe le ray le leo zany raisiko ny place-ny hoe za tia be tia be a, fa nefa koa nefa aleo ary nefa ny zavatra ataonao na afaka ataoko anao tsara mihitsy, satria tsika olona mitovy ny e, samy miaina tsara, oxygène mitovy ihany ny aina, tsy ohatr'izany. De teo le nahatonga an'le hoe Ianao aby, ianao ampiravo, de za ampifaly. Ianao ampijaly, za koa ne mahay. Ianao hitabataba, za tompon'ny tata, ianao ampitsiky de za koa tsy banga. Ohatr'izay le izy. Ianao midi de za koa magnifique e. Ohatrohatr'izay zany le izy e. Ah, fa le izy tsy mety hoe raha tsika sy ianao no ataonao fa tokony nareo sy Landy e. Eny e. Non, naharaka an'le hira e. Eny e, ohatra ange iny fa tsy hoe. Sao de gaga hoe tsika ange mitovy e. Any le izy. Ka manahirana be. Fitia mifamaly. Any. Inona ny hetsika azo iandrasana anao amin'ity faran'ny taona ity? Faran'ny taona, en fait zany ny tena marina avant Noël teo e, tany aho no hoe hoe feno ny programme-ko tany. Fa fin d'année zany efa mba promesse-ko tamin'ny vady aman-janako hoe mba miaraka en famille kely satria za mbola kely anaka de hoe mba bref bonne année aho tena miaraka amin'ny vady aman-janako any ambanimbanivohitra any zay amin'io fa tsy eto. Hay ve ianao fa manambady aman-janaka? Mpihira koa ny vadin'izy io fa Hay mpihira koa. fa tsy mety lazaina fa Ho antsika izany izay te hahita ny tany Faya amin'ny faran'ny taona dia miaraka amin'ny vady aman-janany omena antsika eo rehefa avy eo ny adiresy hoe aiza tsika ny handeha dia any daholo Any tsika. ambanivohitra any eo tsy tsy Tsisy possible réseau a. nareo mihitsy raha ho any nareo any. Tsy aritra tsy voapetraka teo mihitsy ilay izy hoe inona no nahatonga ilay anarana hoe tany Faya. Inona nahatonga an'ilay tany Faya, tany diminutif an'ny tanjona, tanjona no tena anarako. De le Faya indray Faya. izy io any anaty non tsy hoe Faya fa le izy zany anaty patois jamaïcain any ny Faya ohatran'ny hoe tsy ho alavako be le izy a, ohatran'ny hoe afo mafana ohatrohatr'izay ny sens an'le izy. Misy philosophie be zany ao anatin'ilay anarana. Ah, de nefa le izy io koa misy rahan-jokinay iray zay tany fianarana tany tamin'izany ohatran'ny hoe le ry mpihaino misy an'izay lota Faya zay e, de nefa tany aho fiantsoana anahako tamin'izany. De le resaka mihetsika ohatran'ny hoe lasa mpanalanala anahy hoe ah lota Faya, lota Faya de ohatran'ny lasa nipetaka ho azy teny fotsiny le le izy zany ohatran'ny hoe bolida iza daholo beba sy ny tariny le fiantsoana tamin'ny mbola kely de nefa ohatran'ny hoe efa zay moa no nahazatra ny sofiko de aleoko hoe Soa ihany ianao zany fa tsy lasa hoe belelo ratsiratsy any manko raha zany no ataonao dessin. Ny zavatra tena maha Mahavariana sy mahatalanjona anah an! Rehefa anontaniana izay mpanakanto rehetra nandalo teto amin'ny Midi Magnifique an, dia raha manontany izy ohatry ny hoe inona no tonga ny anarana hoe Rina? Ny tonga ny anarana hoe Rina dia izao an banana patati patata satria Rina milay be izany anarana hoe Rina. Ohatra ka manontany hoe inona no tonga ny anarana hoe Tany Faya dia i Tany Faya efa mamaly dia izy fa izy hoe Izy io zany an. Ao anatin'ny fahendrena tanteraka, ao anatin'ny lalina tanteraka no angalanao ny valin-teninao fa tsy hoe efa tonga de eo le izy. Non. Dika ve zany hoe tena isaky misy zavatra ataonao an de tsy maintsy mieritreritra lalina mihitsy ianao hoe tena. Tsy zany fa nareo anie na mihaino anah miteny ary miadana e. Ah. Ohatr'izay. Za Soa zany maka mampiadana zany. milamina zay Soa mampiadana zany. Aha. De raha ohatra anao zao ka hoe haka milamina zany amin'ny taona 2018, mety hoe milamina tsara zany ny fandaharam-potoana zany zao hoe inona avy ny fandaharam-potoana zany amin'ny faha 2018 amin'ny taona mitsidika ho avy io. Tena mandamina mihitsy zany. Ny tena mety zany zao raha ho toloriko kosa hatramin'ny hoe janvier ohatra hoe 6 janvier Ah, fa ary le a Tamatave, ah, le tena le Anna, hoe- Anna, le- Anna. lay- Fa ny tiako tenenina hoe mba misy an'le page tany Faya iny eo e, ao amin'ny FB ao. Amin'izao ohatra ny efa Pejy tsisy tsy firy manao zany? FB zany intsony e. Pejy firy zany? Ah, Tany Faya pejy fahatany Faya ao izy. De- Zao ah, ao amin'ny tany Faya toko fahatelo andininy faharoambinifolo misy Misy page ao de programme. ohatra hoe raha hanaraka de miditra ao fotsiny de ao mahafantatra ny programme-ko rehetrarehetra. Fa mahazo antenaina ve hoe hitety an'i Madagasikara iray manontolo hitanjona Faya? Anaty programme 2018 le izy. Fa le izy koa mantsy ny tena marina zao e. De Tena lazao any laza amin'ny marina. atsasaky atsasatsasaky ny 2018 zay a, ny tena mieritreritra an'io resaka fitetezana io. Amin'le Satria zao rivodoza tsy misy nareo rivodoza. zany a, to de teneniko anareo fa tamin'ny Faya raha ohatra ka eo amin'io hoe place-ny io a, tsy hoe mbola hoe efa hanina be io fa manana ny place-ny kely ihany, fa tamin'ny Faya mbola tsy hoe nanao matraquage be na inona na inona, fa nefa zany hoe tsy haiko zany, Fa mety zay hoe hira milay alefa- angamba no nataoko zany matoa lasa tonga tany any nefa tsy hoe za tsy hoe Zay mihitsy ohatr'izay saika teneniko be. hoe ny hira avoakan'ny tany Faya tonga de voarain'ny olona. Ya, nefa za tsy hoe Na nandefa misy télé matraquage na inona misy tsy de matraquage. hoe inona ndre tsy hoe hanina be, tsy nanao matraquage zany aho. De zay no teneniko hoe mba hiezaka zany zay, ohatran'ny hoe vita mantsy le izy aty ampovoantany sy ny tariny, fa na any amin'ny sisiny zao somary savosavo lany anaty ohatran'ny hoe zay zany any atsoriko. Hoe raha ohatra hoe ho any Majunga zay ohatra, somary savosavo kely ny any, de zay ny ezaka hoe 2018 zany hoe début 2018 a, ho ataonay hoe mba hiezaka amin'izay hoe hanovanay le Madagasikara hoe mba mahafantatra, de any ampovoampovoany 2018 zay manao tour Hoe amin'izay. ty ary aho fa tamy aho. Zay no fa Zay le izy. Tsika miaraka hira anankiray. Mba azafady re raha toa ka mangataka amin'itra fomba ho ilazako anah. Velovanao foko saingy tsy mahay maneho fitia fa tiako rô fanahy. F'efa nofiko efa ela, efa ela nanirana anao hoe tiako anah. Ny hasambarana amin'ny fiainana toa sary lasinoko rehefa miaina ny ilana. Tsikinao no hafanana zay rehetra mampitsonika lay masonao fafako. Anilanao lay mahasalama, fitiavanao mba hatsarana manaingo ny taniko. Tsy ampanantenanao ny lanitra fa zay mba kely ananako raha toa anao de foiko. Vao mamiratra ny maso, misokatra ny vavako, ny anaranao no antsoko. Sady ianao mpitondra fakapana, nefa sady anjelikely mpiaro no mpanitsy ahy. Mba miangavy mamela ahy, hanokatra ny fonao ho tontolo mahasalama ahy. Fa tsara noho ny torapasika le fialan-tsasatra mitondra aina fa ianao kialy. Fa tsara ianao kialy, tsara ianao kialy. Mila love, mila love, mila love, mila love, mila love, oh mila love, mila love, oh mila love, mila love. Satria tianao tsy afaka ny ala f'efa zatra ny ilanao. Mpanjaka vavy anao, nosiko am'le hoe tikanao. Matoza miteny, matoza mitory, fitiavana de lovanao mahatonga mijoro. Tsy atakalo fenao le tokana mampitepy le foko, raha fitiavana ny anaranao no antsoko. Fa misy anao milamina,